Sehatra ny fampianarana ambony ndray kosa ary sy nanomboka androany ny hetsika natao anampiana ny mpianatra malagasy ahafantatra ireo lalam-piofanana samihafa misy any ampitan-dranomasina any. Ny madajeune izay isan'ny mpikarakara ity hetsika ity moa dia nanamafy fa tombony maro no azon'ireo mpitsidika mandritra ny andro maromaro isiny izany hetsika izany. Au nom des études internationales, Lazania, Andian Fahin, été amené au hôtel Carlton en Russie, nous canuons des phares dans la piste à la camise, le feu de la Mars. Nous sommes en train de faire un peu de temps à ni finala na baratunga mbuni azoratuvna ifila na Madagascar amrofire ni na marpe zay atoka ny kontinanta dimia anisany mampiranty ety amin'ny hotel Carlton zany ary fotoana anankiray efa anikizy mahafantatra bebe kokoa izany hoe fianarana ambaratonga ambonina ety supérieur any amin'ny firenena miara-miasa Madagasikara. Ny mampiavaka ny hetsika amin'n'ity andian'ny fahiny ity dia ny fahatongavan'zareo avy any Afrique du Sud izay mampiseho ireo université zany misy any Afrique du Sud ary azo mpianatra malagasy raha tovina somantsara mihitsy izany hoe afahana malala ireo condition rehetra mahakasika izany hoe fianarana an'izany roviana ny fidirana ohatrinona ny vidiny na firotoana mianatra mareko fa ny Afrique du Sud anisan'ny top voalohany top 5 voalohany amin'ny université eran'ny Afrika amin'ny resaka afolenta zany amin'ny resaka fianarana études supérieure. Ny zavatra hita ety amin'ny salon des études internationales moa zany dia ny torohevitra rehetra ho an'ny ankizy izay liana amin'ny fianarana ambaratonga ambony atsamin'izay tsika raha miresaka ho dia hoe ny anatra any an-dafy dia any France États-Unis fa amin'izao fotoana izao na itsy Afrika tsy maro dia efa azo atao hoe an-dafy izany hoe tena le fantahina manetikitika antsika ray aman-dreny indrindra antsika mpianatra mahakasika an'ilay fianarana ambaratonga ambony mihitsy izany no fantarina ety. Raha tsy laza ohatra hoe ny any États-Unis zao dia manana université any maherin'ny arivo izy azonao safidianana sarotra be zany misafidianao raha tsy tena efa mahafantatra tsara hoe manahoana fomba fisafidianana azy a aiza na inona ny atao voalohany a roviana ny fotoana anomanana izany fianarana ambaratonga ambony izany a dia torohevitra rehetra zay tokony ilaina zany mahakasika izay fianarana izay tena hita ety amin'ny hotel Carlton ny mpitsidika andrasana moa izany eo amin'ny telo arivo teo isan-taona no andrasanay mandritra ny hetsika.